lasa hoe fanatanjahantena satria dia tontolo ny fanatanjahantena tokoa moa zany ny ataontsika satria iresakintsika mikasika an'le hoe trail de l'île rouge santatra no eto amintsika santatra tama zay anisany mpikarakara an'ity trail ity trail zay natao teto Madagasikara tamin'ny fahaefatra ny volana Jona ka hatramin'ny fafito ambin'ny folo volana Jona lasa teo dia ety am-piandohana aloha dia tiako manamarika fa na ilaza koa raha dia afaka mametraka fanontaniana afaka midinidinika daolintsika eto ambony plateau ao anatin'ilay izy inona tsara moa le hoe trail de l'île rouge fitetezana Madagasikara amin'ny alalan'ity tongotra ve sa hoe ahoana zay mihitsy ny fitetezana Madagasikara hatreto zany mbola tsy Madagasikara ray manontolo hoe fa ny andiany faharoa zay zany hoe raha asiko tsy kely ma expédition zany miara-miasa amin'ny Africa Track and Run monsieur Gérard Godet zany no président de l'association Africa Track and Run zay mipetraka any a France izy zany no mpikarakara izy mpiazakazaka koa zany mpiazakazaka koa izy zany de tamin'ny 2012 izy zany nanao io top voalohany teto Madagasikara de babo a Madagasikara hoe tena mahafinaritra misy zavatra tena mahafinaritra zany natura mahafinaritra ny fanerasirana sy ny andalana iny de teo ny tsiry ny hevitra dia namorona le anarany zany hoe trail de l'île rouge dia ny andehan'ny faharoa fahatelo zay niarahany niasa taminy zany dia ny axe sud aloha zany hoe Betafo dia ny paysafo maniry zay mbola be tabe tsy mahafantatra an'izany keo dia ny étape-ny Andringitra massif de l'Andringitra fa tamin'ity taona ity zany ny 4e édition no somary tsy hoe somaza fa naka fanapa-kevitra ny aloha indray many faritrifaritra andrefana zany hoe nitazomina ihany ny teo Antsirabe Betafo dia natao zany ny andro vazo dia nidina ny descente ny en Chaland fleuve de Tsiribiana dia tonga hatrany amin'ny Tsingy de Bemaraha dia niverina indray nanao ny allée des Baobab zay tena malaza mihitsy moa dia avy eo tapitra tany amin'ny canal de Pangalana zany le izy nandritra ny 12 andro ny totaliny. Firy kilometatra zany totaliny zany? 710 kilometatra. Natao ditongotra. Zany hoe misy zany izy misy étape-na liaison zany hoe mila fiara dia arakaraka koa satria amin'ny rallye mihitsy misy liaison dia misy étape spéciale. Ie misy mihazakazaka ny hazakazaka zany anatin'ny ray andro eo amin'ny 17 à 23 kilometra eo dia ny tanjona zany hoe ny après-midi mba misofla kely zany participant dia mizaha tany na manao fizahantany mihitsy zany dia ohatry nefa organiser mihitsy zany le course sady mihazakazaka no mba miprofite koa zany mba manao tourisme. Firy ny mpandray anjara tamin'ity édition ty? Tamin'ity 5 ny vahiny dia lasy vavy dia anankiray zany no fifaliana zany no ankizy vavy nandray anjara izay nisy nanohany izy tsinona dia izy nanao an'ilay course nomboka tamin'ny hatrao Betafo hatrany amin'ny farany fa ny teo amin'ny étape Betafo no ny staff sy ny équipe BOA no nandray anjara tamin'ny étape io satria le de Pentecôte dia tao anatin'ny tsy fiasana dia nisy 7 zay tao a Betafo fa à partir ny étape-ny descente de Tsiribiana zany fleuve hatrany amin'ny farany 36 zany en totalité ny amin'ny ankapobeny dia raha ihany ny malagasy izay vidy fifaliana izay. Ino moa zany no tena tanjona amin'izy ity? Ny tanjona zany araka ny teneniko teo hoe hazakazaka le izy fa fanatanjahantena dia sady misy mandeha tongotra koa satria misy safidy zany hoe nandritry ny roa taona zao mpivady daholo ny ankamaroan'ilay mpandray anjara vahiny dia matetika zany ny lehilahy mihazakazaka dia ny vehivavy mandeha tongotra dia mety le izy satria tsy voatery mihazakazaka foana misy safidy zany dia avy eo araka ny teneniko anareo teo hoe misy zany ny efa organisation hoe misy visite atao isaky le liaison sy étape dia sady makaina koa zany misofla kely no zany hoe
raha atao banky tokana zany dia hoe sady fanatanjahantena ilay izy no fizahantany zay mihitsy ny tanjona hoe mba ampahafantarina zany hoe misy manan-karentsika dia efa tsy miazakazaka fotsiny fa mila mampiseho zany hoe tsika manan-karena dia nation ilay izy dia io zao tany amin'ny descente iny any amin'ny fleuve dia ny chalon manaraka ihany dia ny mpiazakazaka ny miazakazaka dia avy eo misy fotoana mijanona dia tonga zany misy fotoana zany ety ny rendez-vous dia mijanona chalon dia tonga ny coureur dia avy indray mambarika anaty chalon dia mandeha indray ohatr'izay de chalot marina moa zany fa ny fiara ampiasaina amin'ity fanatanjahantena anankiray ity dia ny BMW sy ny Range Rover. Ary ilay izy ve manao kay ny sécurité an'ireo le mpifaninana zany eny an-dalana eny satria misy fotoana ilay izy ohatry hitako misy mandeha irery zao amin'ilay sary. Amin'ny ty moa zany ny efa herintaona mahery ny karakarana an'ity hetsika ity satria nisy ny fidinana teny atoerana mihitsy zany maromaro dia miara-miasa zay amin'ny ino moa zany ny olona eny an-toerana tsy afa miala amin'izay satria tombotsoa zareo koa ilay izy ianao sady le toerana zany be tabe ny toerana mbola tsy fantatry ny olona any ambanivohitra tena terrain be io dia zay mihitsy zany isany hoe mampafantatra olona mialoha hoe misy an'izao atao dia tena miresaka amin'ny président Fokontany ny maire ny chef district satria tsy na sao de lazain'ny olona fa hoe ina koa reny vahiny mazakazaka tsy mahazo alalany reny efa ena mety zavatra fa nieritreretiny fa efa tena efa tsy maintsy alaminy zay dia niresaka fandriampahalemana tamin'ny nanao descente ny chalon zay tena niaraka tamin'ny miaramila mihitsy. Rehefa ohatra zany zao hoe ao anatin'ny tontolon'ny andro le mpifaninana miazakazaka sy le mipetrapetraka iny dia ny alina izy misy toerana atorin'izy ireo zany sa ie any anaty faraisam-bahiny tao amin'ny Betafy izy zay no mpivoaka tena anaty tente dia tany amin'ny descente nandritry ny 3 andro tena ao anaty tente efa fantatra zareo zany dia fa avy eo zany nomboka tany amin'ny Bekopaka zany tany amin'ny anazay moa zany misy an'le Tsingy de Bemara any Bekopaka tao amin'ny hôtel tany amin'ny Olympe dia akoatran'izay tonga dia Relais du Kirindi dia Kimoni Resort hôtel daholo zany nipetrahany avy eo. Tsy ny akamaroany fa fahiny daholo. Safidy ve? Amin'le ny mpikarakara zany na izahay eto toerana zany na ny any ivelany efa miezaka mihitsy zany zay hoe zay ny tanjona zay zany anisan'ny mbola itiavanay kely mihitsy hoe mpandray anjara mba malagasy indrindra na ny izay mipetraka eto Madagasikara hoe mba mahavita an'le 10 andro ny olana zany le asana le fotoana ve fa tamin'ny zao misy étape fa ohatrany hoe Antsirabe fotsiny manao andringitra kely fotsiny fa tsy mbola nisy zany hoe malagasy tena nanao an'le izy nomboka hatramin'ny voalokatra farany dia eo koa zany anangana tsika teratany indrindra hoe mba manentana zany hoe mandraisa anjara. Rovinany andiany manaraka? Mitovy amin'ny 2018 mitovy amin'ny daty ohatra volana jona ihany fa ny datiny mety hoe miova kely fotsiny zany na mandroso kely fa tsy fanalavitra dia mijanona amin'izay mbola izahana voizina foana zany le partie andrefan'ny Madagasikara iny mbola tsara iny dia alolo atao amin'iny ihany. Inona fa mbola hiverina eto amin'ny Midi Magnifique ianareo avy eo mahay expédition amin'ny herintaona dia mba manentana tsara ny malagasy rehetra mba handray anjara ao anatin'izay satria matetika zareo vahiny indray tena mahafantatra ifotony Madagasikara noho isika malagasy tena marina mihitsy zany ary mampalahelo malagasy moa sisa nanzany isan'ny nandeha tany tena hoe misy any amin'ny Tsingy de Bemara fa misy any ny malagasy famille tena mandeha faly mba misy fa trena ankamaroany tsy na fotsy-oditra daholo dia faly be ako dia tena manentana mihitsy hoe tsara Madagasikara fa mba tsika zany tokony hoe miezaka koa hoe mba misafidy rehefa andeha akarivotra mba misafidy andao mba hijery toerana mahafinaritra fa tsara le izy. Fa le izy koa raha ohatra ka mety sao dia mba tokony atao hoe atao anatina grande vacances koa izy dia mba afaka kokoa malagasy volana jona zany mantsy zany zao ohatra anay zao mbola andeha hanao CP zao zay rapitso
dia mety tena ho afaka soa tsara eny zanak'se ie zaka ay anao mihitsy ay amin'ny heritonta dia hitako hoe sao dia mba tokony hoe avatsy kely ohatrany mba mivagrande ny olona na efa nijerena tsara io daty io ny olana haute saison ny olona haute saison ny haute saison zany a manomboka volana azo jona hatramin'ny volana août iny aksy iny a zao rehefa tena dia ny olona dia manjary hoe tsy mankafy zany hoe zao zany ny fotoana tena hoe akafizana ny hoe mba vitsivitsy dia mba miprofity zany raha ohatra ka hoe mba mandeha amin'ny faritra iny dia raha volana novembre indray efa hitady ikato satria rehefa avy ny orana dia tsy possible mandeha any mihitsy satria tena ratsy dia tena mbola ratsy ny lalana zany hoe fiara tsy mataho-dalana ihany no tonga any hatreto aloha raha manomboka eo maseka apetrany be kopaka dia zay koa zany anisan'ny mbola hoe anisan'ny hoe mbola somary mandringa kely amin'iny tsy afaka mbola hoe tratrany voiture légère na hoe minibus fa tena tsy maintsy fiara mafimafy eny ary fa dia ho avy zay amin'ny heritaona anao tongava mihitsy fa mialohan'izay aloha zay kotrakotrana kely ety ville aloha dia sao dia torany eny mezany olona telo amby roapolo kilomètre zany inge tsy mafy zany telo amby roapolo kilomètre isan'andro fa tapa-bolana eny ary misaotra ny santatra nanaiky ny vahiny